tsodrano teny fikasana ho antsika Malagasy rehetra androany dia izay voasoratra ao amin'ny Deoteronomia toko faha 28 andininy faha 12 tapany ambany manao hoe, Ary hampisambotra ny firenena maro ianao, fa ianao kosa tsy hisambotra. Gasikara no simamiko. Sambatra aho ry Gasikarako satria ianao ilay nosy kely nahalatsaha ny tavoniko niantombohan'ny tantarako. Misaotra anao aho ry Gasikarako, ianao no maha Malagasy ahy, ianao no nosy tena anjarako nampianatra ahy ny fandeferana nananako hatsaram-panahy. Sambatra aho ry Gasikarako satria ianao ilay nosy kely nofinidin'Andriamanitra ka nahaizako niteny. Ampiasaiko anao ny teniko, anompoko anao ny taniko, ianao mihitsy no ilay reniko ry Gasikara tena mamiko. Zao no fivavako ho anao ry Gasikara izay lalaiko, Tiako loatra mantsy ianao ka tobako ho anao daholo na ny foko na ny saiko. Avy aminao no hitahiana ireo firenena manodidina, hampisambotra ianao tena hanan-kozaraina, hamolonona, hamokatra, tena fady aminao izany hoe ho karakaina. Iriko ianao ho firenena mahay manongilan-tsofina ka afaka hamaha ny olan'ireo mahantra mahonena. Avy aminao no hipoiran'ireo olomanga eran-tany. Aoka ho avy aminao no hivoahan'ny olona afaka hampahery ny hafa ka hamafa ny ranomason'ireo izay rehetra nitomany. Iriko ianao mba ho fitaovana, ho fantsona iray lehibe hikorianan'ny fanantenana ka hanafaka ny maro avy amin'ny fahoriana be. Faniriako anao no sambatra, ho nosy iray tena miavaka, ho firenena tena afaka, firenena ho filamatra. Ho Malagasy tena kintana haharitra mandrakizay doria, hamirapiratra, hanjelanjelatra satria namerina ny maro ho voaaro ho toy ny toy ny akohokely ao ambany elatra. Ho Malagasy tena miavaka ho voasoratra ao anaty boky satria nahay namerina ny maro amin'ny fahamarinana, nahay nanefy azy ireo hanam-piainam-pahamasinana. Ry Malagasy namako ô, fotoana mety indrindra izao hifikirana amin'ny Ray. Isika ange ny firenena efa namindrana fo e! Firenena voasivana, firenena voalamina, firenena tsisy tsiny, firenena ankasitrahana. Moa tsy fantatrao angaha fa voafidy, voatahy e? Ry Ray Tsitoha Mpamindra fo ô, toavy aminay rehetra ilay teny fikasana hoe, Ho rain'ny firenena maro, voaomana hitsena anao, ho firenena tena masina namindranao fo tanteraka. Satria ianao efa niteny fa tena sambatra izahay manana anao ho Andriamanitray. Tsy voafidy hoe voafidy monja fa tena zanaka mpandova. Toavo ry Ray ilay tsodrano hoe ho Malagasy tena hendry, Malagasy voatendry, tazono anao hatramin'ny farany, aza votsitra re e! Aza avela hivaona na hiala an-daharana. Satria fireneny efa voatokana, fireneny efa voavonjy, fireneny iray modely. Toky azonay antoka ianao fa tsy hamela anay ho irery. Tompo Masina ao ambony ô, fanirianay Malagasy mba ho avy aminay no hanasitranana ny firenena maro. Faniriana Malagasy, raha hahita fitia aminao izahay, hanao ny marina mandrakizay, ho firenena handeha amin'ny anaranao Jehovah Ray, ho firenena miadana handry fahizay. Amen. Amen. Isaorantsika.